Nahitana fitomboana ny tapa-hafitrian ny olom-pirenena nanoratra nijery ary nanamarina ny anarany tao anatin'ny lisim-pifidianana raha nitatitra ireo sefo fokontany amin'izao andro vitsintsika atona ny lisitra vonjomaika izao. Fahavitrihana izay vokatry ny fanentanana nataon'ireo mpiantsehatra isan-tokany toy ny mpanao politika firaisamonim-pirenena fa ihany koa ny paikady napetraka ireo teny fotony. Ny tamin'nytontontelo dia navitrika ny olom-pirenena ary mazoto ny fity izy. Ny tena fahavoazana manko zao. Ny any amin'ny seny mihitsy a diso ny anarana. Zay manao ny anarana tsara rehefa miverina avy any diso be. Tsy haiko na mahay manohitra na tsy mahay manohitra teny gasy fa zay zany manao ohatra adana mahamalagasy hoe ohatra atao hoe ragoso dia miova zavatra hafa. Tsy dia nahana problème izahay fa amin'izao zany olona fa tonga misoratra efa maromaro no tonga. Ny problème kely teo aminay fotsiny a misy an'le olona le lasa nikaramandeha lasa lavitra ireny dia tsy tazainina tonga na tsy tafito anaty lisim-pifidianana fafa efa miverina izy zao efa avy miasa dia tafiditra fa efa eo amin'ny 95% efa tafiditra daholy. Misy tonga ny olona manao taratasy eo aminay dia manontany zay nahazo karaha-pifidianana zao tsy nahazo karaha-pifidianana dia misy miteny hoe mbola tsy nahazo zay dia savan'ny lisy tonga dia mampiditra zay. Tokony ayaka lesona ny seny manoloana ireo lesoka sy tsikera samihafa avy amin'ny antoko politika sy firaisamonim-pirenena ary tompony andraikitra eny fotiny isy ny fifidianana madio ho ny tompony andraikitra eny anivon'ireo kommune. Betsaka ihany zany le olona efa tafiditra tamin'iny soratra anarana tamin'iny fanangonana anarana ho an'ny mpifidiny a lisim-pifidianana iny tamin'ny voalohany a rehefa verina avy any an-seny izy dia tsisy hita. Misy ara tena sefo fokontany mihitsy ato anatin'ny fokontany na motro manjaka tena sora sefo fokontany zao moa tompony andraikitra tamin'ny resaka recensement dia verina avy any le lista tsy tao izy mianakavy mihitsy dia zay zany hoe mba so ihany fa mbola misy fotoana zany nanarenana ana zay zany zao ohatra ny hoe satinany keo zany zao a dia mbola nisy ihany dia n'le doublon anarana mitovy a anakiroa reny sinsiza dia nisy mihitsy zany hoe fahadisonako ho an'izay voasoratra dia rehefa vita ny ireo fantona ataon'ny fokontany dia nalefa tany amin'ny seni ary rehefa verina avy any amin'ny seni ilay izy dia izao ny zavatra mahagaga hatramin'izay ny bureau de vote teto amin'ny commune Piatafika dia miisa 50 rehefa nandeha tamin'ny présidentiel iny dia nanjary 4 6 dia mipetraka amin'ny fanontaniana hoe fananinona betsaka ve ny maty sa ny enan'la taonan'ny ankizy efa 20 teo dia lasa 15 indray ve sa fanontaniana mipetraka zay mbola tsy voavaly hatramin'izao satria zavatra tokony ho isy a ny olona miteraka to ambony taona. Isany tetika efa nampiasaina nentina nangalaram-bato mialohan'ny fotoana teto amintsika ny fanamboarana ny lisim-pifidianana amin'izao efa misy ihany koa ny paipaika samihafa ataon'ireo manam-pahefana isan-tokony ahafahana mahazo fandresena amin'ny fifidianana ho avy ho ny fanehokevitry ny mpanao politika. Efa nisany teto olon'ny fitondranana ny teny mahitsy sy mazava mihitsy mikasika an'ilay hoe izay dia tsy maintsy matafiditra 20 depute ao anatin'io fifidianana izay ho avy io fa ny zavatra hita aloha raha zao formule mitrango izao dia tsy mandisy mihitsy ny eritreritray fa kajikajy azahoana ny maro an'isa ny anton'izao zavatra izao. Ny anaporifoko an'izany dia tsotra ihany maninona anao amin'izao fotoana izao no hoe neto andrenivohitra indray efa tamin'ity ralina aty ve dia neto andrenivohitra indray mazoto be ary ambony be ny sahalanisan'ny olona tonga manamarina sy misorotranara anivon'ny fokontany fa maninona tao anatin'ilay 6 be ngarangidina ny teto andrenivohitra indray no ambany dia ambany ny tany izany a fanamarinany anarana sy ny fisoratan'ny olona amin'ny lisim-pifidianana izany satria fantatra ry zareo tsara mitanjaka ry zareo amin'ny fitondranana ny tokony fitondrana ankehitriny fa dia marefo dia marefo manaporofoan'izany moa izany dia ry zareo io miezaka manao mpimaso amin'ireo vahoaka iny ambany tanàna amin'ity karazana fizarana n'ity jirona koa fizarana n'ity vatsina ankonana fanomezana karazana formation ity izany zany a dia ahitana taratra fa mialohan'ilay fifidianana mety ho avy a dia efa mandeha sady ny mpimaso isan-karazana dia efa miomana mialoha izy a amin'ireo a fandrotsahana an'ireo izay mety atao hoe mpifidy vaovao. Araka izany tokony ho mailo ny rehetra anamarina ny anarany ao anatin'ity lisim-pifidianana ity ialana amin'ny mety ho fampitomboana na fanovana tsy araka ny tokony ho izy ny lisitra amin'izao andro vitsintsika tona ny vonjomaika izao.